ry fahitanindrazana ianareo fiangonana rehetra tsakanavaka iaraha malala fa toy ny firenena rehetra dia nandombaravarana ary tafiditra eto amintsika ny valana retina COVID-19 ny coronavirus alalan'ny maro azy ny ezaka rehetra tsy maintsy atao hifarombonan'ny olona tomponandraikitra rehetra na ara-panjakana na ara-piangonana na ny fiarahamonim-pirenena dia ny misoroka ny hoe ahoana no ifehezana mba tsy hahafahan'io valana retin'io mitombo eto amin'ity tanintsika ity. Ny fisiny tsy adikevitra tsony fa ny hahafahana mifehy azy tanteraka mba tsy hitombo. Sarobidy dia sarobidy amintsika ny aina ka atao zay rehetra azo atao mba tsy hisy aina hafoy. Io no ezaka lehibe tsy maintsy atao ary isaorana ny fitondram-panjakana izay rehetra azo ny atao ary irina ny fitondram-panjakana hanao arak'izay mbola azo ny atao. Fa ny fiangonana koa dia mpandray anjara mavitrika amin'izany fiarovana ny aina izany. Ny fiangonana koa dia tomponandraikitra voalohany amin'ny fandalana ny aina ary amin'izany lafiny izany no iantsona iampitiavana sy ampanajana anareo vahoaka malagasy indrindra ny kristianina rehetra mba handray amin'ny fofeny fitiavana ny hoe fisoroana ny tsy hitombony valana retin'io ny lazana hoe ny fivorivoriana samihafa na komity zany na fiarahamivavaka zany dia mba hajanontsika ao anatin'ny fotoana voafetra arak'izay andiniana ny fivoaran'ity valana retina ity. Aza raisina ho loza mahatsiraviny ny hoe tsy makany am-piangonana aloha isika fa misoroka ny valana retina. Fantatray ianareo mpitondra fivavahana rehetra, ianareo kristianina rehetra, tsy hoe zatra fa fiainatsika ny makany am-piangonana isana lahady vonrombavaka amin'ny elanelana andro any. Fa amin'izao dia manambara-pitiavana izay hoe aleo aloha sakanatsika mba tsy hitombo ity valana retina COVID-19 na ny coronavirus ity. Efa namono olona maro tamin'ny firenena maro engane mba tsy hamono malagasy ary angatahana amin'ny tompon'Andriamanitra mba tsy ho eto Madagasikara ny hoe sokafo ny fasana. Izany no ilazana hoe aleo aloha tsika tsy mifampikasokasoka amin'ny alalana fivoriana samihafa ka dia ajanontsika daholo na fivorim-piangonana azy. Izahay ray aman-dreninareo dia anao miezaka rehetra mba hampahery anareo amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao na radio na televizion amin'ny tambajotra tserasera samihafa ka hataonay izay azonay atao mba horenareo ho hitanareo na amin'ny alalan'ny radio na amin'ny alalan'ny televizion na amin'ny alalan'ny réseaux sociaux ny hoe renareo ny tenin'Andriamanitra vorainareo fa misy aina hifampizarana amin'izany ary fiarahamivavaka ao amin'ny efitranotsikitsika ny manandratra azy hitan'ny tompontsika io fa atatr' Jesosy io mihai ny vavaka izy mahazo to mivavaka ry kristianina malala ry vahoaka malagasy tsy akanavaka fotoana mety izao hitodiantsika rehetra amin'i Jesosy sy ny hazo fijaliana. Misaotra tompo.